Miaraba tompoko lasy tompoko vavy tonga soa atao anatin'ny fandarana mikolo-hevitra amin'ity zoma alina ity ampanajana ampitiavana no iarabanantsika rehetra ary anasanantsika rehetra anaraka izany hatramin'ny farany fandarana mikolo-hevitra araka ny fantatsika dia zana iresana anireo teboka na ireo vaovao misongadina amin'ny vanim-potoana fa indrindra ihany koa natao ijerena manokana ireo loha-hevitra izay verina fa tsy tokony ho adino na eo amin'ny raharaha politika na eo amin'ny tantarany Madagasikara amin'ny ankapobeny eo amin'ny hoavin'ny firenena amin'ny teny ity isika dia iresaka tontolo ekonomika zany hoe toekarena saingy mifamaka na mifamatotra amin'ny resaka politika efa resabe nandritra ny taona 2020 sy 2000 ny andrandrana zava-baovao tao anatin'ny fitondrana vaovao saingy hatramin'izao fotoana izao dia mbola miatrahany maro fanontaniana ny makasika ny Îles et Barsa izany manao ahoana ny hoavin'ny reto nosy kely reto aiza ho aiza no anjaran'ny Madagasikara amin'izany inona no vaovao rahampitso mbola mety misy ve ny hirika ahafahan'ny Madagasikara mahazo ireo nosy kely ireo sy ny arena maro samihafa izay raketiny izany nanontany ny olo-pirenena tsotra izahay makasika an'izany ny amin'ny hoe tahaka ny ahoana ny hevitra izy ireo ny fantatra izy ireo makasika ireo Îles et Barsa ireo fa melo izany aloha dia nanasa vahiny ny fandaharana tahaka ny mahazatra vahintsika amin'ity ariva ity ary Andriamatoa Rakotomanga Erika avy ato amin'ny ankaviako ato filoha nasionaly ny antoko KFM izay isany antoko efa ela indrindra teto tahaka ny hoe na ela ny resana ny Îles et Barsa ary antony nanasana manokana azy amin'ity ariva ity tonga soa tao anatin'ny fandaharana tompoko dia miarabanao ary miaraba ny mpijery koa zany ny antoko KFM ny vahintsika manaraka dia Andriamatoa Rajona Andrianjaka mpitarika ny otrikafo mpiatroka efa ela ihany koa makasika ny hoe Îles et Barsa tsy akijanony efa ela nareo no reny antsony izy ity nasaina ihany koa ianao satria ny fotoana moa mandeha dia mandeha tsy de nangina indray ny makasika ity resaka ity ary ny zana tairina indray amin'izao fotoana izao inona ny vaovao tonga sao tanatin'ny fandarana to misaotra anao nanasanay fa dia misaotra miraba koa ny vahoaka mianao antsika ny tokantrano any ny vahintsika manaraka ary azo ambara fa endrika vaovao ihany ho an'ny taranaka ankehitriny saingy efa nanana ny toerany manana ny toerany teo amin'ny firenena Andriamatoa Marius Andrianady izy dia talemisahana ny fifandraisana relation bilatérale teo aloha teo anivo ny ministerany raharaham-bahiny malagasy izany izy ihany koa dia efa ancien conseiller à la représentation permanente de Madagascar teo anivo ny Nations Unies zany ary efa nisana manokana ny raharaha Îles et Barsa Andriamatoa Marius Andrianady tonga sao tao anatin'ny fandarana misaotra tompoko ary miaraba ny mpiaino sy ny mpijery ny Kolo TV ka dia zay moa tonga eto dia raisina voninahitra ny fahatongavana eto ary hitondra an'izay hiezaka hitondra an'izay fanazavana mety ho entina hanazavana ny sain'ny daholobe eny azy mety mbola isy ve araka ny fanontaniana napetrako teo irika ahafahan'ny Madagasikara mahazo manontolo an'ireo Îles et Barsa ireo valitsika miaraka izay fanontaniana izay rehefa avy eo fa araka nambara teo ihany koa nanontaniny olo-pirenena tsotra izahay makasika ny hoe inona ny fantatra ao makasika an'izany hoe Îles et Barsa izany dia ndao raha tsika ny hevitra izy ireo endriky ny tanàna aloha ny kara vaovao manana faizana farafaratsy jirony lafiny rehetrarehetra izy Îles et Barsa ohatrany hoe misy anaky dimy sa enina anisan'izany Juan de Nova izy ty Basasta India Europa zay koa le anankiray teo Île Glorieuse dia izy moa le anankiray misy tsy tadidiko zay Îles et Barsa dia nosy kely manodidina Madagasikara fantatro le nosy manodidina Madagasikara Îles et Barsa hoe Îles et Barsa zany io zany mbola tany Madagasikara io tonginy zala reno izy zala opinion zany reno malala ozy frantsay zany dia tonginy dia matotsy alain'ny fitondram-panjakana misy zavatra ifanarahany zareo zany ny anton'izay sa ohatrany hoe ilona kely mitokana amin'ny Madagasikara zao dia misy ilona kely lavidavitra mitokana Madagasikara zao akaiky azy
izay ny hevitry ny olom-pirenena fanontaniana tsotra ny zanay napetraka sena zay olona ny zana natao hoe tanora daholo a ina ny fantatrao momba ny ily zay pasa fantatrao ve zany de reny ny ombonan'izy rehetra de tsy nisy nyresaka mihitsy an'le arena rakitin'le ily zay parsa fa de hoe ny situation géographique misy azy sisa nandritra tantarany Madagasikara tomboko atao Andriamatora Kotomanga Erika angambany ady hevitra amin'ny Tiariva ity no resahana hatrany izany hoe ily zay parsa izany no resahana foana hatramin'izao izy io de no resahana ianareo antoko KFM isan'ny tsy niovaova mihitsy ny KFM hatrany hatramin'izay efa nisy foana io antoko io inona no antony ny hoe ny zava-nisy tany amin'ny ampolo taonany maro tany ihany mbola zava-misy ankehitriny mahakasika n'ily zay parsa ny antony aloha betsaka fa ny tena azo antoka dia hoe ireo mpitondra ny firenena malagasy hatramin'izao zany dia tsy nanao lahara-pahamena io ireo nosy ireo marihiko mantsy fa raha KFM manokana efa tany amin'ny raika amin'ny fitopolo sy sivinjato sy arivo tany izy nefa nanao fekevitra kosa aloha tany anatin'ny congrès tateoriana rehefa tonga ny fitonana deuxième république dia nisy ny apelady diteratsiraka no nanoy azy atsika moa manampaizana fa talohan'izay nisy zavatra maromaro fa ny olona fotsiny teo amin'le hoe fahalalana sy ny hoe mahamalagasy azy fa tsy nisy fa politika mpanjakana napetraka hoe andeha hotakina averina Madagasikara reo fa karazana ohatrany hoe etaeta hatramin'izao izy raha teo koa moa le zava-nisy tamin'izany fotoana zany le fahaleovan-tena lehibe teto amin'ny nosy lehibe no tena no takina tany amboalohany ary fa teto amin'ny dingana manaraka dia mbola fahaleovan-tena ihany satria le fanjanahantany vaovao no tao anatiny taty amin'le repoblika faharoa indray moa zany efa lasa fandaminana anatiny namaika hoe any vahoaka ny fahefana dia avy eo indray moa taty amin'ny repoblika hafa manaraka ny fahatelo dia fiverenana amin'ny fanoloana le atao hoe le politika piariny malagasy hoe niditra tamin'ny libéralisme azafady amin'le teny frantsay dia adinodino zany hatramin'izay ka hatramin'izao zay verina fa atsona ihany zany rehetrarehetra zany fa aleo dia ekena atsona zay rehetrarehetra zay fa aleo dia ekena atsona hatramin'oviny zay no hijanonao atsona Andriamatora Jaonandry anjaka nalemy ve zany ny fitonana hatramin'izay dia misy mety ho azo antoka mbola tafaverina amintsika ve izy ireo ndray andro nalemy mihitsy ny fitondrana tombokitsika tany amin'ny voalohany moa zany tany amin'ny taona 80 tsika nahazo fahaleovan-tena izy ireo moa zany raha ara-tantara raha ara-géographique satria akakely ny nositsika izy ireo 200 miles raha ara-administratif dia tany malagasy izy ireo tamin'ny fahaleovan-tena 9 jona 1970 fantatra fa azo fahaleovan-tena tsika ny frantsay no nanome fahaleovan-tena 2 volana mialohan'io no navadiky ny frantsay de Gaulle ho tany frantsay reo nosy manodidin'ireo tany zany dia efa nalemy ny fitondrana tsiranana nanaiky an'izay fepetrana napetraky de Gaulle izay apatsahivoko fantatry mpieno antsika hoe nalainy de Gaulle koa tamin'izany fotoana zany Sainte Marie fa io mba nidiny tsiranana hoe antsika enay fa dia atao hoe afa-baraky izy raha manaiky an'io nalainy de Gaulle niaraka tamin'izany ireo nosy manodidina reo le antsony hoe ily zay parsa amin'izao fotoana zao dia ireo kosa ny ekeny tsiranana nalemy ve ie nalemy tena nalemy ny tatoriana koa mbola nalemy ihany satria marina fa nisy hetsika natao tamin'ny deuxième république nataon'ny amiral Ratsiraka tamin'izany fotoana zany nisy mihitsy raha résolution natao tany firenena mikambana résolution firenena mikambana io moa zany tambarana firenena maro teto ambonin'ny tany ireo firenena antsona hoe tiers-mondiste reo zany nanampy any Madagasikara nilaza hoe reo nosy reo dia any malagasy izy ireo janona teo amin'ny fanambaran'ny firenena mikambana le izy misy fanambaran'ny firenena mikambana zany le antsona hoe résolution 3491 milaza hoe nosy malagasy izy ireo fa mifanarana reo malagasy sy frantsay io nanomboka koa ny fisehoany tsy hoe manomboka fa mitoy ny fisehoan'ny fahalemena tokony nanao zay fifanarahan'izay zany ny fanjakana malagasy ny fanjakana frantsay kanefa dia ohatra napetrapetraky Ratsiraka ny tiako ampiana dia zao frantsay moa no mitanan'ireo nosy ireo araka le voalazan'ny namantsika tao amin'le micro trottoir frantsay zany midongy an'ireo nositsika ireo ny fitondram-panjakana teto Madagasikara dia
volavolain'ny frantsay daholy volavolainy nametrahana azy teo volavolainy fanampiana azy volavolainy fanomezana nravatra rehetrarehetra dia tsy magaga raha tsy mitaky an'ireo nosy ireo any ny fahalemena miakina amin'ny frantsay a ny mpitondra malagasy a noho izany a dia tsy etsany kitikitika an'ireo tonga zao am'izao fotoana zao a zay eo amin'ny otrikafo moa zany mba anisany mihitsy nanetsika ny fanetanana ny fanalana frantsay am'ireo nosy malagasy ireo mbola mituresan zay rehefa avy eo fa zahay mieritreritra hoe tonga amin'ny fotoana hitambarany malagasy rehetra amin'ny fitakina ny fialan'ny frantsay am'ireo nosy ireo zany tsy azo mora foana misy fanontaniana teo hoe fanontaniana hoe misirika ave ie misirika fa tsy mora sarotra raha tsy voatambatra tsika amin'ny malagasy rehetrarehetra manerana nosy ny any avaritra ny any atsimo ny any atsinanana ny any andrefana mitambatra miaraka mitaky an'ireo a tsy hoazontsika ireo eo mihitsy no tonga dia ho raisiko a andriamato Marius Andria Manady moa zany a izay efa nisahana manokana ny dossier Îles et Parses teo anivo ny firenena mikambana atao hoe zava-dehibe ny maheto anao androany a hetsika atao anatiny ny Andriamato Rajonandry Anjaka atao anatin'ny sehatra politika hatrany ny AKFM saingy hatramin'izao reo zany tsy mahita herika hoe atao ahoana izy io ianao efa nisahana manokana n'le dossier Îles et Parses ahoana sy ahoana ny tokony atao mahakasika an'izy io amerina anazy ho an'ny Madagasikara mbola misy hirika ave fanamarina kely aloha tiako atao a tonga eto ny tenako tsy ao anatina fikambanana ahako a tsy anatina antoko ahako a fa dia amin'ny mahazaho samyzaha tonga mitondra fanazavana miainga amin'ny traikefa zay mba nananako mikasika manokana ny zava-dehibe zay nosy manodidina Madagasikara raha mikasika ny hoe andraikitra ny saniko a tsy hoe ireo ihany marobe ny andraikitra ny sanina hoe rehefa hoe mpanolotsaina eo anivona masovo zany ianao a dia maro ny zavatra ataonao tao anatin'izany hoe resaka dossier première commission voalohany zany ao anatin'ny firenena mikambana miandraikitra ny resaka fitaovam-piadiana indrindrindrindra ny resaka hoe paix et sécurité internationale ity resaka nosy madinika ty zany a andraikitry ny commission fahaefatra zay atao hoe question politique spéciale ny fiantso azy io zany no filazana azy ary tao anatin'io commission politique spéciale io zany a tamin'ny volana décembre 7 no nandanina io fehi-kevitra les résolutions des Nations Unies 3491 io tamin'ny 34e session zany tamin'izay zany no nanapa-kevitra ny Nations Unies ary miangavy no tota dia ny malagasy sy ny frantsay indrindrindrindra moa zany hoe ny gouvernementa frantsay a ifandray amin'ny gouvernementa malagasy ary hanomboka ny fifampidinina mba hamerenana araky ny fitsipika voafaritsy ny sata amin'ny fehin'ny firenena mikambana ampilaminana mba tsisy raorao renosy reo tamin'ny taona 7 zany tsika zao efa taona mifarana ny taona 7 sy 2 hitanao am'izany fa efa 5 taona zany nandeha efa mihoatra ny génération anankiray zany zany hoe olona rehetrarehetra ka fonctionnaire hitanao zany ka lavitra ezaka izy ty a tiako resahana ao anatin'izay zany dia zavatra tahaka an'izao hoe ny diplomasia dia natao isahana ny fiarovana sy anome fahafapo ny tombotsoan'ny vahoaka ary hitondra avo ny ambony firenena zay manany maizy azy a eo anivon'izao tontolo zao zay no andraikitra tokony ho sahan'ny diplomasia ny filoham-pirenena no mitantana an'izany ka eto a sanatriaviny tsy hoe ifampitora-bato zany na ifanenjenentsika fa olany andro mifanenjentsika zay no atao fa ny fijeriko azy aloha hatreto dia hoe tsy natao lara-pahamehana mahitsiny zany le nosy madinika fa tamin'ny androny président Ratsiragre zany io résolution io dia mipetraka ny fanontaniana hoe inona moa zany ny tena nataotsika ka na inona nataotsika na inona nataotsika ny zavatra hita aloha zany hatreto a dia mbola eo am-pelatanan'ny frantsay ireo zavatra reo ary ny tsara fatarina azy zao nanomboka taty amin'ny 7 hoa verina kely amin'ny teny monsieur Rajonat eo rehefa natao ny fifampidinina vaovao tamin'ny fitondram-panjakana frantsay momba reo nosy reo zany satria tany nge ny amiral Didier Ratsiraka zany no nangataka n'le nosy reo zany hoe ho averina Madagasikara ka rehefa nangataka an'ireo zany izy a dia nivalian'ny frantsay tsotsotra moa hoe tamin'izany fotoana zany io a fifampidininy gouvernementa samy gouvernementa azataitra na fa amboaritsika io zany ho alamintsika io fotoana mamety azy zay le fomba fiteny hoe amin'le fotoana mamety azy zay mihitsy ny mila fanakianana zany eto a ary mitarika antsoavo ho an'ny mpitondra na ny teo aloha zany na ny ankehitriny na ivondrona aza zany ny rehetrarehetra hoe taninay ireo a azabodona
fa averenao aminay manana andraikitra ny diplomasia zany anomboka ny fifampidinihana raha tsy natao zay nandritra ny 5 taona ka ianao miteny hoe misy hirika ave ny diplomasia de tsy maintsy misy hirika foana satria ny diplomasia de fahaizana mandanjalanja ny zavatra miseho n'izao tontolo zao ka mandrindra ny politika ivelan'ny firenena anankiray amin'ny zava-misy eo anivon'izao tontolo zao zay no atao hoe politique étrangère ny fahaizana mandanjalanja zay zany no ilaina ka izay le taranaka tiarina mantsy zao isany mametraka fanontaniana ihany koa ndre bato Marius Andriamady hoe Andrianady hoe ahoana sy ahoana ny toean'izy io satria karazany tavela foana le izy zany hatramin'izay fantatra ihany koa hoe tafiditra tao anatin'ny ordre du jour foana na ny tetiagny dokonodiniana foana izy io isa-taona eny any firenena mikambana saingy tsy hita zany tsy mety misy teboka azo ifanarana mety misy tsindry politika ve azo Madagasikara tanterana andre mato Rakotomanga Erika anampiana tosika an'izay atao hoe diplomasia zay sa mety nofy ihany zay resaka elo tsindry politika tsy maintsy anaraka foana ve tsika malagasy raha oviana vo afaka tena hoe zao no izy zao no atao tia ny hevitra angamba mety omeny namana tsiny fa ny politika ny no mitarika an'le diplomasia zany hoe tokony atao mazava tsara hoe ahoana ny politika ny fanjakana malagasy manoloana nyreo raha ataotsika reo nosy reo fotsiny tokony azavo zany ary iraisan'ny rehetrarehetra dia iny politika iny no mibaiko le diplomasia raha fomba iadina azy zao hoe za de miray hevitra ny namana teo hoe misirika aty vitany hoe misirika fa tena atsika ireo de tsy maintsy raisina ohatra ny adina fahaleovatena tamin'ny voavoalohany ihany mety lavalava ngamba nanomboka tany amin'ny fito amby efapolo tany fa taty amin'ny 9 vao azo ary raha azo ary de zara fa azo mbola izy ihany teo ka tsy maintsy tafaverina amintsika ireo zavatra ary hoandiakaingana raha ngamba raha miohatra fitakina fahaleovatena taloha fa le politika tiako lazaina zany hoe raha tsy ny vahoaka aloha le volateo miaraka mirahina manery n'le fanjakana anao an'izy aketo angetsinina le fanjakana no tsy mazoto hoe na hoe tsy masako ary angambany ina mety hoanton'izay satria tsisy manery azy ary tsisy manery azy ny vahoaka ao aminy fa le fanerenina avy any ivelany no mibahana ao aminy ohatra hoe marina mihitsy le voalaza teo hoe nyakebiazan'le mpitondra napetraka nyakebiazan'ny mpitondra napetraka teto tsy eto Madagasikara ihany fa eriny Afrika de izy vahiny mametraka azy noho izany zany misy fepetra tsy maintsy apetra anisan'ny fepetra hoe tsy azo takindreo de mialamaina zany a le fiandrianam-pireneny ny malagasy ary de aloha tsorona raha lafin'ny politika izy hoe izay misy ny fototsiny tsy nampandehany zay zavatra enina amin'ny 50 taona zay satria tsy manaiky miaro fiandrianam-pirenena ao amin'ny tombontsoan'ny vahoaka le mpitondra nyakebiazany de zay le zavatra hoe de ohatra fotsiny raisitsika raha raisina amin'izao fotoana e hatramin'le mialatsiny amin'ny teny frantsay programme général de l'État zay moa ny filazan'izy iny dia mikopiena avy any ivelany satria ianao tafapetraka teo nisy be debe ny nanohana anao teo a amin'ny arabola etreritretra de izy miteny hoe ka ty zany ny programme tanterahanao aveo izy rehefa tsy azoazony ianao de miala indray ianao raha ary mametraka fepetra mihitsy izy hoe raha ohatra ka tsy manatanteraka ianao de efa ty miandry ianao jerodoro reo mpitondra afrikanina rehetrarehetra reo e zany hoe raha mbola miankina amin'ny vahiny ny anaovanao politika de tsy sefitra fa de mbola itoy ihany zao zavatra zao marina fa makizo zany ho anareo tanora teorina fa izay misy ny tena ingaviana anareo teorina hoe aza manaiky tsony mbola tohanana le vahiny ianao any ambolo fa aveo izy zany nanaly anao rehefa aveo mananana maizany tena ny ampipo kanefa zay de ezaka ngeza be zay te hiverinatsy amin'Andriamatoa Marius Andrianady ao anatin'le izy par rapport am'izay hoe contexte politique zay ahoana ny fomba hitondrana diplomatie raha hoaniny ministera ny raha mbahiny ankehitriny zany ny diplomatie de zavatra manahirana zavatra sarotra kanefa tsy hoe tsy azo anoarana farany teo zao a ny asa ny sanina tany amin'ny firenena mikambana ny mikasika ny asa atao amin'ny assemblée générale zany tamin'ny 69e session zany tsika tamin'ny farany teo tamin'ny ty taona tikatra de nanomboka tamin'ny président Erazona Européenne nandeha tamin'ny Nations Unies teo nisy fanambarana zany natao hoe na baiko hoe mivory ny ekipa rotota ny raha ramba iny io zany ny eto Madagasikara sy ny an'ny frantsay a andinikany resaka izy parsa de averiko any aminao le fanontaniana hoe raha toka zay no baiko namena na hevitra ny songadina de hoe iaho hoe mitombona velo io zany
rovina no anomborona an'le dinga efa ifarana tiany taona to tsisy resaka tsony lasa hitanao zany lasa ohatrany hoe diplomatie secrety diplomatie miafina lasa natao an'ny mpitondra ihany zany le zavatra de mampiahany olona zay zavatra zay miteraka ihany ahony tsy mampiavana fa raha to zany ka mpitondra tena mitandro ny tombotsoan'ny vahoaka sy ny firenena tsy tokony atao kinafinafina zany a fa tokony aseho vahoaka hoe tena manomboka marina zay fa sao de mifara ohatran'le résolution ndray zany izy hoe nanapa-kevitra ny ekipa rotota de tsy misy le anina de misesy de tsy hita zay fiafaran'izy ka za mieritreritra fa ny diplomatie zany a de ny fahafahanao manana fahasahina miatrika fahasairanana tsy miolakolaka fa tena miaro ny tombontsoanao a tombontsoan'ny vahoaka sy ny tombontsoan'ny firenena andriamatora jaonandry anjaka hita taratra ve zay amin'ny fihetsiky ny fitondrana kehitriny na n'izay zavatra mety hitranga atsoatsy mahakasika ny tilzay parsty tsy hita taratra ianao tonga de mamaly à l'extrême voalazany andriamatora andrenady teo fa mila fahasahino ozy izy ny manao an'izay politika miaro an'le tsy voalaza moa fa andriamatorika no laza azy hoe fiandrianam-pirenena voazava teo hoe ny mpitondra fanjakanany ny eto Madagasikara ndrasantsika fa araky nyvoalaza teo ary mimbokevitra amin'ny andriamatorika hoe any Mali any Centrafrique any Côte d'Ivoire reo zanatany frantsay taloha de frantsay no mametraka ny fitondram-panjakana any ny ministre ny ndretraretra hatramin'ny gouverneur ny banque centrale mpiasa-panjakana ambony tsy horesantsika amin'ny maharitra ny any velany fa ndao ny eto zany a ny frantsay no mitatana ny politika ataony ny fitondram-panjakana eto hatram'izao ina ny profo eo ampelantananao profo eo ampelantanako raha ohatra resaka ny TLG partikatra dia ny frantsay a no afa namoaka voalohany tany aloha tany hoe fiaraha-mitatana no anaovana an'io tany io ohatrany nahagaga fa ny mpitondra fanjakana malagasy ny filoha-mpanjakana ery rajonary mampianina no namoaka an'izany tany amin'ny fionan'ny frantsay sy malagasy tamin'ny fionana farany teo hoe andao atao iaraha-mitatana zany hoe tsy ny fionana misy diplomate moa itako aketo fa fionana ohatran'ireny tsy mandehateh fotsiny am'izay miteniteny fotsiny fa misy fanomanana ty aloha zany hoe zavatra tiany frantsay olazaina andriamatora ery rajonary mampianina de afo manina mialoha aty Madagasikara hoe zao zany no asaina zay nareo malagasy de tonga ny frantsa ny président ny république malagasy de milaza ny zavatra tsy ritiny frantsay hoe andao iaraha-mitatana tanytsika malagasy ve re olona de atao iaraha-mitatana amin'ny frantsay zay zavatra tsy azo atsaina nge zany misy tenin'andriamato Eric Rakotomanga tereny hoe raha tsy mitambatra tsika malagasy manala an'izany manala zany tery-vaimanta atao amin'ny fitondram-panjakana malagasy zany satria tery-vaimanta no mahazo ny fitondram-panjakana malagasy arakaraky ny politika ataony hoe ekena antseken'ny frantsay raha tsy afaky tsiky zany zay fanagejany frantsay ny mpitondra fanjakana eto Madagasikara zay a tsy misirika ny zavatra hafa rehetra ao anatin'izany reto nosy manodidiny reto rehefa milaza hoe zavatra hafa rehetra ao anatin'izany bois de rose ao anatin'izany reny arena be ambanin'ny tany reny cobalt nickel ny fasimainty tsy siriky reny raha mbola miakina amin'ny fitondrana ny velany foana ny mpitondra fanjakana eto Madagasikara tsika moa nanasa vahiny nanasa teo anivony ministerana raha mahiny tatao anatin'ny fandarina tamin'ny teriva ity saingy noho ny fandaminana maro samihafa moa zany dia tsy tonga ny solotenan'izy ireo tsaratsara kokoa iverina fa mbola isa sehatra hafa izy retsika akaikiny zay hoe inona le tao anatin'le hoe nafempenina resaka secret navarandriamato Marisy Andrianady teo eo amin'le resaka tontolo politika ave zany Andriamato Rakotomanga Erika raha izay ny fandehan'ny hoe hevitra mahakasika ny Ilzay Parsa efa napetraka teo any saingy anteriko le izy hoe atraizany tsindry zany azo ny fanjakana malagasy atao sa tahaka ny ahoana le hoe vahoaka ivondrona anonona le fitondram-panjakana ao anatin'le mba ahafahany manohatra le tsindry ataony avy any ivelany amin'le fitakiana le Ilzay Parsa mario kely aloha hoe le hoe tsindry ho ataony any ivelany io zany a tsy tsahatra mihitsy io akory satria fa ny endrony fotsiny no miova tamin'ny andro fanjanahantany de tonga de mivantana izy miaraka amin'ny maramila sy ny halatsiny sy ny baiboly
tonga de mivantana rehefa aveo rehefa niovy zao tontolo zao ny fifandanjaka ireo am'izao tontolo zao de voatery niataka izy fa amin'ny endriny hafa ndray ny fomba nitondrany azy olona malagasy napetrany fa izy ihany ndray mbola ao ambady tateoriana rehefa endrika anankiray vaovao rehefa indrindrindrindra rehefa rava le atao hoe vondrony tany sosialista de niditra izy tamin'ny alalan'le atao hoe fanatotoloana sy niaraka tamin'izay fanalalahana nidikan'io de tsotra hoe ny firenena tsiraray de tsy mahazo mamepetra tsony amin'ny zavatra tokony hiditra na ivoaka ao aminy na ny kapitaly io zany na ny olona na ny etsetreetsetra fa aleo ary fanjakana de tokony hiala inona moa nidikan'izay ohatra teo pelatanatsika ohatra natao hoe solima de ozy hoe miala ny fanjakana fa alao ny vahiny tsy mivahiny alao ny mpanambola miniditra iza nefa malagasy manambola ary misakanany tamin'le lalàna le izy hoe zay mpanambola ihany no miditra privatisation izy daholo zao mameno ny setriny nytoekarena malagasy fa nampidiry niaraka tamin'izay keo le hoe fanatotoloana tsy azo elana tsony fa ohatran'izay zao toy zao ka raha nitsindry ngezabe zany satria raha zaiky fotsiny zao ohatra hoe miteny izy ohatra resika hoe ery madagasikara rehefa miteny fotsiny izy hoe tsy mety aminay ny nareo de lista be tsindry zany zavatra zany ary rehefa tsy manana nefa ianao entina manohitra an'izany de mbola eo ihany tsy misy nefa afaka anohitra an'izany zavatra zany satria ao ampelantanany ny vola eo ampelantanany teknôlôjia eo ampelantanany ny afetsifetsena elakotsiny eo ampelantanany fitaovam-piadiana rehefa tsy mety aminy de ho avy izy amin'ny angady sy ny ary raisitsika fotsiny ohatra libia tsy tahotra tsy enatra fa tonga de daroana le firenena vonoana hatramin'ny filoha eto amitsika koa marina fa tsy tonga zany fitaovam-piadiana zany fa nitsindry de tsisy hafa am'izany mihitsy tsy mahazo milasaky ranona sy ranony tiany osfay de route tsy maintsy atao zany tsindry politika daholo ka raha tsy tsika malagasy matsiary tsika ngefa matsiary hoe tsy ekena ny tsindry ohatran'izao okazay ny jado nataony vahiny le vahoaka matsiary fa le mpitondra mbola eo ka zay ny tena olana be rehefa ny andrasana zao ny dadiavina de ny vahoaka mihitsy manery mpitondra hoe tsy zany ny lalana vedavinay inona no azo ny vahoaka atao am'izany any hoaniny isan'andro no tsy maintsy zay anisany anankiray voalohany aloha zany a de sanatria akory tsy hoe manamaivana n'le fahoriana andavanandro fa ny fahoriana andavanandro tsy ho afaka raha tsy miaraka am'le raha-pirenena kapobeny ka zany hoe sady miady ny androany ianao no miady ny rapitsikoa sarotra zany a sarotra satria hoan'ireo zay tena nanoka tena hoan'ny firenena no nasaky nanao an'izany fa ny olo-pirenena amin'ny akapobeny a tsy voataiza am'izany ary tsy tsininy zany kanefa kosa anjaran'le atao hoe efa mahafantatra an'izany no misitona sy mampafantatra ny manodidina azy hoe tsy tafavoaka am'izany tsika raha tsy erahana lizy a araha tsy anao koa mijoro fa manahirana mantsy le hoe ka nianiko an'androany araha tsy hita veko hitaky an'ily zay parsy de mipetraka le fanontania ka izy ary nitaky an'ireo nefa ao le arembe ny efitra ndre mato marisy andrianady mahakasika an'izay hoe vahoaka sy nily zay parsy zay io de mitaky ezaka eo amy resaka fanentanana ny daolo be satria nahoana misy resaka fanabeazana e zany e misy resaka toetsaina diso marina loatra fa ny manjohan'ny vahoakany e de isan'andro isan'andro e isan'andro vaky ampotomoty e mangiry firy reny vahoaka amy lafiny maro e ny resaka fahasalamana ny resaka tsy fahampisakafo ny resaka anina hoanina isan'andro nahoana ny etrereta ny ily zay parsy ary amy kilometatra maro ny anisan'ny fahaiza mitantana andrefesana ny fahaizan'ny mpitondra atsika de ny fahaizan'ny mandrindra ny ampotomoty ny foezaka ny zao de zao a sy ny lavitrezaka fa tsy misy firenena afaka mandroso raha tsy mieritreritra sy mitsinjo ny tombotsoan'ny vahoaka ao anatin'ny 5 taona na 3 taona azo ataony mandrindra an'izany misy ny priorité lara-pahamena zay tokony homenany vahoaka de ny resaka sakafo resaka fahasalamana sy ny fandrimpalemana fa izany a tsy manakana velively ary tsy mifanipaka velively a am'le hoe manina moa tsy izy teo hoe fitsinjovana ny zavatra iseo afaka 20 taona angamba fantatro le fomba fiteny hoe tsy miandry atsika akory mioavo izy fa de zao tsika de andreo noko anazy fa rehefa tsy hainao no manorana io a vatapatiny miandry ny taranaka sanatiaviny a any loha any de zao ianao no manao ny ezaka ka marina ny tenin'ny monsieur Eric magnateo hoe rehefa tsy hanao an'io moa zany ny malagasy a ny fananatsika zany nomena fotsiny ny hafa e
asa apetrako amin'olo inona no azo ny diplomatytsika atao zany am'izao ianao diplomaty raha teo inona azo atao mivory a miaraka amin'ny zareo avy amin'ny firenena frantsay de mandota tabatra de mivoaka rehefa tsy mifanaraka mandefa tafika tonga de aka ny zepar zany aloha efa tsy mitena hoe fomba lany andro hoe ny safidy natao hatreto a de ny fampidiniana tadidio nefa fampidiniana tsy mora akory ary ny frantsay manana ny olony tsy afenina ane zany manana ny olony ny frantsay etsero anatin'ny administration na miaramila io na olotsotro io na amin'ina frantsay ao anatin'zany miara-mahafantatra zany tsika rehetrarehetra io tsy resaka hoe fitiavana frantsay na tsy fitiavana frantsay fa tsy maintsy katsahana amin'ny alalan'ny fifampidiniana fampiarana lalàna velona zay navoaka ny firenena ankambana zay no dinika tsy maintsy atao a mila teknisianina maro samihafa zany maro ratsana na ingénieur io na diplomate io na économiste io a na resaka famaritana système dranomasina io a sy ny sisa misy résolution navoaka Nations Unies tokony atomboka ny fifampidiniana am'zany tokony atao fa ny firenena keny tsy nanao azy ny filoham-panjakana hatramin'izay tsy natao le izy fa napatoriana fotsiny tany afaka firy taona no azotsika ny jepaso tonga angamba de ataoko an'izay raha le resaka rehetrarehetra teo zany za zany le olotsontra de bon zay zany no izy rovina zany maika zany fa aikaiky zany le izy azo resahana ihany fa adino fotsiny rariny ianao raha maiky rariny mihitsy rariny satria ny tena marina ny taranaka nareo tanora zanakareo no igioka ny tompontsoa azo amin'izy io rary mihitsy zany raha maiky nareo efa mahandro tsika zao mahandro reo ray aman-drenitsika nahandro zay nareo koa mbola handro rehefa tsy mitaky an'ireo tsika am'izao fotoana zao de mbola handro akoa reo taranaka fara mandiby rovina tsy mora mamaky andro kosa aloha e tsy mora satria misy fomba fitenitsika malagasy hoe nofikena talatsaka ary mbe tsy tanonono ao raha vakiko ty zavatra eto ambanimariko ty de hogagy ianao hoe mitovitovy amin'ny pétrole amin'ny golfe reto araby manana pétrole be deabe ny pétrole amin'ireo nosy manodidin'ireo mitovitovy amin'ny gaz any Russie ny gaz eo amin'io zany sady misy pétrole ao no misy gaz eo noho izany a tsy ho avelan'ny la frantsa mora foana akory izy zao noho izany a tsy maintsy mitady ny endrika azahotsika mamondrina ny hery eto Madagasikara aloha ny vahoaka rehetra zany ianao mpanao gazety ny diplomaty ny ingénieur ny mpanao politika mpitarika posy reo olona malagasy veritany alainy vazaha ihany ko mitany eny andotam-penaka atambatra daholo ny hery malagasy rehetra ilaza amin'ny frantsay hoe rehefa mitaninay no alainareo de reo zay fa mitambatra ary rehefa atambatra ho hitan'izao tontolo zao satria tsara koa na hitan'izao tontolo zao azy hoe any amin'ny tany progressiste sahala amin'ny hoe any Brésil any Venezuela any Vietnam any Indonésie any Europe du Nord etc le zany rehetra zany a ahitatsika mitambatra ary zay mieritreritra hoe andao atambatra ny heritsika malagasy a tena hoe inona ny atambatra ny inona ny endrika isehon'izay inona no valeur an'izany a amin'ny fifandraisana iraitsa-pirenena aloha zavakeo le diplomatsika zany reo négociateur zany raha ohatra ka mandeha rery any tsy misy fantatra hoe misy vahoaka manao anazy dia satria raha hery tsy mitovy ny any de anaiky fotsiny zavatra rehetra bakionna frantsa reo diplomatsika reo nefa reo andeha hanao négociation rehefa mahatsapa hoe ay ny malagasy roa amby roapolo tapitrisa aorinako daholo me matanjaka reo diplomatsika reo za zany tsy milaza aminao hoe le malagasy mitambatra no akany nosy le malagasy mitambatra no manampy ny diplomatiny za tsy laza hoe le diplomaty am'izao fotoana zao fa tsy mbe voatery koe am'ty gouvernement ty nge zany tsy rapitso tolona lafitrezaka izy io zao no atomboka le tolona le lanjan'zay zavatra ny lazain'izay amy sehatra iraisa-pirenena no tiako antaninanao ty anampy kely aloha azafady tsy hoe mivona tsy fameny foana ny hevitra marobe ny manapaizana eto Madagasikara hatrany mifendohan'ny fahaleovatena zany ka hatram'izao maro de maro manapaizana indrisy fa tsy kobakambavy tikatra fa ny akamaroany izy reny a tsy ampy fitiava-tanindrazana eto a zany ny te anao tsindripeo manokana hoe ny firenena anankiray a amin'ny fifandraisana amin'ny any ivelany raha manana tombony izy amin'ny teny frantsay hoe avantage de tokony hoainy mitrandraka zay le tombony zay a eo amin'ny fifandraisany any am'le firenena ivelany io ainy amin'ny ahoana zany le fitrandrahana zany de ohatrany hoe tokony ho trandrahana zany zay le tombony zay am'le fifandraisany any ivelany a ahafahany manohitra zay mety ohatrany hoe
fangezagezana pression izy ny teny vazaha mba hahafahany zany ohatrany hoe mampivohitra ny tombotsoany ary miaro ny tombotsoany eo anivon'ny firenena vonona am'izany ve ny malagasy sy mpitondra malagasy a zay aloha nyfantanina tiako apetraka satria manana anjara toerana manokana ny diplomasia ary manoloana ny fahasahiranana ny tena atao hoe homme d'état de le olona manana fahasahina hoe mamaly ny fanamby zay miantefa any amin'ny fahaizana any amin'ny fisainana any amin'ny maolo-pirenena lanim-bahoaka azy a mba entiny amahana ny olana anomezina fahafapony vahoaka zay ngambanizy raha hoe ho atao resaka zany nytiako tena iny tsy moro zay zavatra zay a tsy moro zay zavatra zay satria manome ohatra zany am'izany fanazavana meko anao zany angamba ny tsaiko natato mikolo tv sa tamin'ina le émission France Afrique hitanareo tsara angambany ny fietsiky Omar Bongo tamin'ny fotoan'androny teo amin'ny fampirarahana amin'ny frantsay Omar Bongo nge no mametraka ny fitsipy dalao e karaha manana an'izany satria manana pétrole Omar Bongo fa itsika nge manana zavatra maro koa e fa aitsika ve no mitandro azy reny a mitrandraka azy reny a apetrako ny fanontaniana raha ijorony malagasy anoana n'le diplomaty inona no mety ho endrika isehony zay nareo zao mpanao politika be vetivety nareo de hijapy an'iny le mouvement atao iny il se part sary neo entina am'le resaka atao am'ty politika ahoana mety ho endrika isehony zay de inona mety ho lanjan'zay le hoe endrika isehon'le politika ve voalohany aloha na le etsy bahoaka ny etsy bahoaka ny endrika isehony betsaka voalohany aloha zay mario kely hoe ny dingina voalohany aloha de tsy maintsy fantatra vahoaka mariny hoe ino ny ty dedaviny ty ohatran'izao atao zao hoe ny zay pasange zao ny abe ny manakaiky Madagasikara zao ny arenao ambaniny fantatra malagasy tsara zay de miankina am'izay zany a ny etsika atao hoe ahoana ary ny fomba hitakina amindreo zany tsy aloha maro rantsana azy no azo etsika atao mety atao hoe etsiky ny vahoaka isaky ny faritra etsiky ny vahoaka mitambabe raha Madagasikara mety etsika diplomatika ho ataon'ny diplomaty mety fitakina amin'ny fanjakana raha ohatra ka le fanjakana tsy manao an'izany mety fanolorana tolo-dalàna mihitsy hoe ohatran'izao betsaka zany le etsika zay tsy maintsy atao amin'ny endriny maro koa izy ka anisan'ny etsika zay tsy mahazatra angambany hoe anisan'ny etsika tsy maintsy atao koa ny fitedavana ny fanohanana avy amin'ireo atoko le mpivoarana sy ty tandrazana avy any ivelany satria mitovy manana eritreritra ohatran'izany ko izy raha isitsika zao hoe mba mantanitsika hoe ny Sahraoui démocratique le tany mandraky ty ny androany eny mbola voazanaka foana izy hatram'izao e besaka nefa tsika malagasy anisany mitondra ny fiarahana tamin'zareo fa tsy izy rery io zao ny atsika koa zao il se part so de mba matsiaro zany raha reny reny etsika koa zany satria reny afaka manao fanambarana afaka manoratra any amin'ny ONU zany karazany kanefa moa raha sanatry ka le mpitondra na izao na zay ho avy eo ka mbola tsy mety eno an'izay etaety zay hoe amerina ny nosy malagasy hoaniny malagasy de angamba mety misy tsy fantatro zay tsika ho ataony naro tanora am'izay fotoana zay raha mbola avela am'izao ihany so de lazay ny olona fa manentana olona hoe ny andalambe eo tsika ao anatin'le izy tsy zay akory ny tanjana fa hoe ahoana ny inona ny tokony ho fantatry ny tanora ary atraizany mety ho tokony ho fanantenana aza honan'reto il se pars reto mite hiverina any amin'ny Nations Unies andre mato Marius Andianady any amin'ny firenena mikambana rehefa ohatran'io nefa nambaranteo ihany moa hoe misy etsika azo iarahana amin'ireo ireo antoko hafa ny ivelany any zay mitaky an'izay ihany ko fa ilay hoe misy efa manao pétition koa mantsy io resaka il se pars io any amin'ny internet sy ny sisany fa mety ho atraiza marina ny fitambaran'izany rehetrarehetra zany tsy karazany efa very anjavony any hoe na zao resaky tsika eto zao ara hoe inona no toy eny eo anatin'izy tonga de vony saina mantsy amin'ny ankapobeny satria ohatrany kely sy bitika manoloana le adirin'le enjeu na le lokanady lay adihevitra rehetra miainga tena valiko ianao e mbola tsy manomboka ny adihevitra ka azakatona sahady taka amin'ny lalao domy ihany io aza tapenana amin'ny domy fa ny lalao mbola tsy manomboka ka ny azy zany de tsy hoe tsotra fa zao mampime ihany le izy foinzato amin'ny firenena mikambony valo taona ny asa taona e tamin'ny 2003 ka hatramin'ny 2011 de manontany le namana an'le commission miandraikitra an'le nosy io satria misy commission zany misahana an'ireny le hoe nosy mbola tsy maleo tena reny hoe territoire non autonome tehena ny fiantso azy de miteny le namana ahoana ho etsehetsika ve le nosy kelinareo izy izy za ndray zany voafatotra en tant que diplomate
efa mandeha ny fampirarana manao lainga masina zany efa mandeha ny fampirarana fa oka aloha satria hitana zareo fa tsy aradrarany ny botony frantsay no nosy madinika reo ary izy miandraikitra an'izany eo anaty nosy madinika ao le firenena progressiste zany ka apiko zay resako zay tadidio tsara fa matotsika tamin'ny tonga amin'le hoe fangatahana ny nosy madinika io a tao amin'ny firenena mikambana dia satria ny vondriny tany tsy miomba anaty tsy miomba ny roa no naligne zany tamin'ny volana jolay 1979 nanao fivorina tany lavanina ny OUA tamin'ny fotoan'androny nanao fivorina dia nanapa-kevitra reny firenena marobe zany a satria mihoatra ny zato zany mety any amin'ny 70 amin'ny zato a nanapa-kevitra fa hoe iaro ny fangatahany Madagasikara zay mitombona loatra fa nalain'ny frantsay ary bodolon'ny frantsay a tany zay efa nanany malagasy ka dia omena baiko aza ny groupe africain tao New York anara-maso akaiky ny nosy madinika Madagasikara manandra-pahazahon'ny malagasy eo nosy eo hitanao fa tsy moramora le izy nefa ny hatramin'izao le izy dia mbola tsy azo ka apetrako ny fanontaniana hoe teny frantsay moa hoe le droit de la force ave sa la force du droit itsika nge anatina fanatotoloana amin'izao fotoana zao tsy ny frantsay akory satria ny frantsay nge membre ao anatin'ny conseil de sécurité fatany tsara mihitsy ny andraikiny fa sarotra moa izy ty ohatrany hoe atody miady mombatoka nefany a rehefa mitatana firenena ianao dia tsy maintsy manana fanantenana fa hoe amin'ny alalan'ny ezatra sy ny fahavononana tsy maintsy mandresy ny fantrana mamaly ny etahitan'ny vahoaka mitondra avony amin'ny pompirenena le ampompirenena apikely le izy alohan'ny resahana amin'ny pompirenena azakivy raha ohatra ianao zao mihaino ny andriamatoa andriana teo a be dia be zany zao no firenena efa mitady anampy atsika efa nanampy atsika tamin'izany fotoana zany ary mitady anampy atsika raha mandrenao ny fanambarany andriamatoa Eric Rakotomanga teo a afa misy zany reo hery progressiste eran'izao tontolo zao manoratra amintsika raha mijery a ny eto Madagasikara tamin'ny herintaona ange tsy nisy nyresaka nyty nosy mandidiny ty mandeha koa zany ny hevitra eto Madagasikara amin'izao fotoana zao ary eto a dia te hilaza aminao hoe isy ange conférence débat zay ho atao atoato e mikasika an'io réunissement didiny reo e isy conférence débat iantsonan'ny olona marobe ary zany mihiny fa itombitomby nisan'ny malagasy manomboka ame lina sy anampy ny tolona ioetsika sy tolona nosy mandidiny reo e raha zay tao amin'ny osikafo ohatra nanao zavatra tamin'ny volana septembre olona vitsikely no teny amin'ny Carleton raha ny antsolony zay amin'izao fotoana zao ianao vavolombelona ho hitanao eo fa atoato ho be deabe ny olona afa be deabe ny organisation miaraka aminay mikasika an'io mitaky ny felan'ny frantsay amin'ireo nosy madidiny reo dia zany mbola ilaza aminao hoe hitombo zay fa tsy mbola iena azakivy mihitsy ianao hoe tola very anjavina zao resaka ataontsika zao a tsy very zao fa ozy izy ny malagasy hoe ny resaka ozy izy ohatry ny atody rehefa foy mananelatra milasa mandeha manerana ny malagasy io hery tsy toaigna ntsony io raha pitso raha afaka pitso ary ho azotsika reo nosy reo ho azotsika reo nosy reo fa inona no akaikikaiky kokoa ary anaty fanatotoloantsika ozy andriamatoa Mariusy Andrianado teo inona no akaikikaiky kokoa ilay fiaraha-mitantana sa le fahazahoantsika azy mihintsy ao anatin'izay meko ny andriamatoa Eric Rakotomanga le fiaraha-mitantana aloha dia tsy ekena e tsy ekena fa averena ao malagasy aloha le nosy avy eo ny malagasy mijery hoe iza ny rahanay amin'ny fitandrahana n'le arenao anatiny averenao malagasy aloha ny fiandrianany anapa-kevitra amindreo fa hoe izao no teneny hoe satria ny frantsay eo dia andao hiary hitantana amin'ny frantsay tsia tsy midika ane zany tsy na hoe tsy araka aminy raha ohatra ka mety ho izy mety ny amerikanina mety ny kanadianina mety ny sinoa mety ny vietnamianina tsy fata fa avelao atsika fanapa-kevitra mikasika an'izany ohatrany tonga dia mipanga ny fitondram-panjakana ianao satria nivoaka avy eo anatin'ny fitondram-panjakana aloha le ny hevitra hoe mety ho fiaraha-mitantana nisy fotoana ny premier ministre Coll Roger nilaza hoe mila miperdre zany hoe mila manaiky manary ampahany mba azahoana mahazo misimisy kokoa anatin'le izy tsy niakay femina aloha zay tsy hanary ny ananana misy tsy hanary misy ny akay fema hoe afananany malagasy misy apahany ariny zany dia fomba fisainana zareo tandrefany zany dia tonga koa zeny le nytenen'ny monsieur Ndremady teo hoe olony any tonga dia milaza fotsiny tonga dia manaiky resy hoe fa dia misy apahany anay zany dia omenay anareo dia tsy manino fa andao raha mitata zeny le atao hoe tsy miaro ny fiandranam-pirenena zay natonga enina ny 50 taona zao tsika zay foana dia mbola zay ihany ve tianao fanamarihana kely avy
ny olona moa na ny hainao manjery io na ny olotsotra eny amin'ny arabe iny sy ny sisa na namana sy tapaka aza manao sangisangina rehefa iverina amin'ny resaka fihinana andalam-beresahanao teo ako mbola misy mandeha lavilavitra noho izay fiverako azy a mila azavaina ny sain'ny daolobe tsy resaka hoe fitiavana na tsy fitiavana frantsay a ty hetsika atao tikatra za aloha tsy nomokevitra am'izay raha toka hoe zay no andraisana azy everiko a fa ny zavatra arovana hatreto dia ny fiandriana amin'ny pirenena averiko le resaka atao hoe manana andraikitra lehibe ny diplomasia eo amin'ny maizy azy eo amin'ny asy ny firenena ka io tsy hoe fitiavana frantsay a na tsy fitiavana frantsay averiko ihany koa moa le teny malaza hoe amin'ny diplomasia nge amin'ny fandraisana amin'ny firenena ny ivelany tsy misy hoe tiako royaume na tsy tiako royaume tombontsoa tadiavin'ny tsirairay ary samy miaro ny tombontsoany zay ny tena zava-dehibe ka iresaka amin'ny cogestion zany dia za miomokevitra tanteraka monsieur magnatao hoe avereno amin'ny malagasy aloha ny fananany a fa zay fampirarahana rehefa avy eo resaka partenariat azo atao zany raha ilainy tiako tenenina am'le hoe partenariat hoe miverina amitsika ny fananatsika fa zay hoe programme ao atao anirina any a anjarany fototra-panjakana zay tonga eo am'izay fotoana zay a no mety anao na tsy anao an'izay fa ny zava-dehibe ao anatin'izany dia hoe ny fitsimbihnana ny firaisankina ny malagasy ny fiandriana ny firenena fa indrindrindrina ny fitantanana ny firenena ny zo ny hitatana ny firenena ka ianao miresaka miverina kely am'le hoe resaka hoe fidinana andalam-be ary dia misy manao sangisangy ny sasany miresaka amiko fa mba sely teny any fiainareo ve ozy anonga-mpanjakana toy za hoe fantatrao anga hoe inona ny dikan'ireo fanonganam-panjakana jereo tsara aloha inona ny dikan'izany hoe fanonganam-panjakana zany aloha niresana am'izany a izay mieritreritra fa resaka fiara-miasa tiako tenenina amin'ny vahiny tsy afaka miala am'izany ke madagasikara ary tsy resaka fankalana vahiny ty na de kely azy fijeriko azy fa fiarovana ny fiandrianam-pirenena sasanango samihafa ane zany ka eo moa be da be ny olona miresaka hoe anao partenariat ataovy ny partenariat tsy misy contre en partenariat zao mitandrema mila mailo fitondram-panjakana manomboka zao satria le tandrevaka sy ny petatoko nge mahatonga sy ny gaboraraka mahatonga ny firenena ao anatin'ny mangitsokitsoka zao varimbarena kely fotsiny de fa za te hiverina kely amin'le hoe fiaraha-mitatana cogestion ao anatin'ny droit international tsy misy cogestion zany tsy misy hoe tany anankiray a ka firenena anankiroa ny tompony io tsy misy zany eto ambony tany fa na any amerikanina io na ny frantsay na ny rosiana na ny malagasy tsy misy zany ny cogestion mialatsiny ahy fa tsotra be mihitsy hoe miteniteny foana zay milaza hoe cogestion tsy maintsy averina amin'ny tompony ohatra hoe ny amerikanina io dia averina amin'ny amerikanina ohatra hoe amin'ny frantsay io dia averina amin'ny frantsay ohatra amin'ny malagasy io dia averina amin'ny malagasy fa rehefa avy eo ny malagasy no mitatana azy milaza hoe ndao aratra raha tsika miaraka amin'ny frantsay io inan'olana amin'ny total tsy raha mitatana zay fa ny fanjakana malagasy ny firenena malagasy ny tompony ary mitatana hoe manao appel d'offre international hoe toatra ny total no intéressant no ny exxon ohatra minahaka tsisy olana mihitsy no andraisana na itsy na itsy itsika zany tsy hitrandraka ny orery atsika ny tany fa azotsika atao no fampiraraha am'izay orinasa hitrandraka azy amitsika ka mitombony tsy hanao adalàna le arak'le voalaza andrianaty teo hoe tsy voajery tsara ny tompontsoa atsika ohatra ny natao tamin'ny cobalt nickel na ohatra ny fasimainty 10% ny madagasikara 90% ny orinasa mpitrandraka tsy misy ohatran'izany eto amboniny tany mandeha anao makany venezuela 50-50 mandeha makany bolivia 60-40 ny tompony tany zany hoe amin'io koa zany a dia farafakeliny 50-50 no atao fa tsy misy zany hoe ny tsy hoe anazy 50% tsy zay ny dikany atsika amin'ny tany a fa eo amin'le fitrandrahana azy fanaraka amin'le orinasa hoe mitombobarotra ohatran'izao zany ty anareo ty anay fa tsy hoe izy manapaka hoe zao ny anareo le averiko tsara zany hoe tsy misy zany hoe cogestion zany a amin'ny droit international raha misy ve mpitondra fanjakana hijoro ary fa hoe manana azo ndamosina de zay zany no hevitra hijoroko nareo ve tsy mieritreritra hoe 3 andro herinandro de mety raha tsy mandrava mantsy tsarona tamin'ny fotoanandro ny anontany kely ny ameko ny flou national ny KFM aloha tsy zay ve natahoranareo mpanao politique hoe ahoana no avinay de ianao zao mbola tsy nareo KFM tsy mbola tonga teo amin'ny fitondrana efa firy taona zay nefa nisan'ny azonao satria raha ohatra ka mpitondra tsy tohana amin'ny vahoaka de mora hoan'ireo vahiny reo manala azy naninona naharitra ela be le deuxième république
satria tany am-boalohany tena nitoanan'le vahoaka tokoa le izy fa tateorina niova de efa tsy mahazon'le fanoanam-boaka koa tsony zany a moramora taminy nanana azy ka raha ohatra ianao hoe ataoko hoe naka fm hiakatra rany hoe vidio naka fm ho président république nefa tsy manoana am'izay politika eny akory le vahoaka tsy maharitra 2 andro koa le a na mifanohatra am'izay ko raha ohatra ianao manana le politika tena fitiava-tanindrazana namerina ny tanao malagasy kanefa tsy misy olona ambadika ao na antokona zany a ohatra ny topolara tsy mandrava zany hoe mila rafitra matotra ny akarana ao fitondrana sy politika mazava toanam-bahoaka zay vao tena ho lasa le izy fa tsy hoe tonga fotsiny ao fitondrana de avy eo mamorona toko de avy eo tsy ny frantsay sy ny anina ihany milalaonao eo fa tsy sevitra andea matoandry anaty mba tia nampokely an'izay ahako misaotra anao nametraka an'le fanontaniana ny fanovana rafitra sy ny fanovana olona eo amin'ny fampandrosoana ny firenena dia tena mitaky fahasahina fa tsy alefa fotsiny ambava tena diso marina loatra zay resako zay misy mpanohatra amerikana diplomaty izy io ambassadeur tany Inde nandritra ny taona maro John Galbraith ary nandinika ny fahantrany karana izy nandritra ny taona maro dia misy fanontaniana napetrany fa nahoana moa zany ny olona mantra dia mantra fa ny olona manana me manana ohatraohatran'izay zany le fanontaniana napetrany dia ny vokatry ny fanadadiana zany dia zavatra tahaka an'izao hoe misy ozy izy a zavatra ara-kolotsaina hoe ny fahazarana amin'io resaka fahantrana io a dia mitarika anao tsy iova fa mijanonao anatin'ny fahantrana foana zay zany le fanadadiana apetraky le Galbraith ka tonga zany le président anova hitondra fiovana hoe hiady amin'le fahantrana dia analan'le olo anatin'ny fahasairanana dia zavatra miseho zao mandehany am'izay resaka ataonao zay mihitsy hoe mety mihafarany amin'le famononana izy kanefa moa efa niteny miseho akotomanga teo hoe rehefa tena hoe miainy amin'ny vahoaka izy ka ainao ny fanazavanana zany amin'ny vahoaka lalipaka le fanovana ary hoe tena manova ianao fa tsy manao kobakambava fotsiny afa ny fipetraka zay ny zavatra miseho mantsy matetika dity ny mpitondra fanjakana rehetra ny gouvernemanta na izy io na izy a dia mahatsapa tsara fa tsy afaka mivoana amin'ny lalàna fitsipika apetraky ny lalàna ary ny sotoaviny ao anatin'le firenena misy ireo zany tsy maintsy ajaina foana ireo kanefa mazana tsy mijanona am'ireo izy tsy miamina am'ireo izy a fa mivoana zany hoe ataony fitaovana zany le lalàna hiarovana n'le rafitra sy le tombotsoana fa mazana tsy mipaka makany amin'ny vahoaka eo ny olona no mipetraka ary mitarika any amin'ny zavatsarotra zay zavatra zay asa azonao le fanazavana hoetiko tsy fantatro ohatra ny tiako iverina kely le hoe nahoanareo mbola sy tonga eo fitondrana sy ny le fanazavana teo hoe zava-dehibe mihitsy mantsy le izy za zany dia ilaza hoe tsy misy vahoaka sy fanjakana resy eo amin'ny taniny ame ohatra anao ahako ny amerikanina no fanjakana matanjaka indrindra eto ambonin'ny tany resy ny vietnamianina resy arabasy nandositra satria nahoana ny mpitondra fanjakana vietnamianina tamin'izany fotoana zany a ny teritra tamin'ny vahoaka ary ny vahoaka vietnamianina nanoana ny fanjakana vietnamianina Vietcong tonga teo amin'ny fitondrana zareo zay fiarahan'izay ireo mpitondra meteritra amin'ny vahoaka ary ny vahoaka toa manoana ny fitondrana tsy resy eo amin'ny taniny tsika mantsy zatra n'le fitondram-panjakana tsy misy vahoaka ao an-damosiny lany kely nde atao hoe 25% ohatrohatran'izany mantsy nalany mpitondra-fanjakana farany teo tsisy vahoaka an-damosiny marina ny teninao tsy tavelo eo amin'ny fitondrana io za tsy laza hoe ndro andro akory fa tsy ndray andro dia miala teo fa raha meteritra amin'ny vahoaka izy mbola iverina amin'ny Vietnam mahako io zany vahoaka madinika kely tsy manana fiadina mahandro ohatra atsika fa ny rahina zareo vietnamianina na resin'ny frantsay izy aloha amboalohany resiny tao diaby an'ny fo frantsay rehefa avy eo resiny tao Saigon ndray ny amerikanina tsy ireo ihany fa be dehibe ny firenena ito ambonin'ny tany rehefa miaraka amin'ny vahoaka maresy ny firenena tsy atahorana mihitsy zany hoe tsy maintsy resitsika fa ny zava-dehibe tsy maintsy misy tsy maintsy tanteraka fa raha zany tsy vity zay dia fiarahan'le mpitondra fanjakana sy ny vahoaka ary ny fanoana ny vahoaka ny mpitondra fanjakana zany hoe mila taona maromaro no anomanana sy hitaizanany vahoaka ho tonga am'izay haavo tadiavina amin'ny fifanoanany ny sampiray tandrazany zay raha itsika am'izao fotoana aloha zay dia matsapa hoe efa
tsapany vahoaka tsara le fipetraky ny raharaha le hoe io fangejanina avy any velany io mahatonga atsika mahantra ohatran'izao zay efa tsapany vahoaka efa zava-dehibe zay ny olana aminy fotsiny de hoe izy ny tarika zay ny tena olana amitsika miteny zao zany ka mino aho fangamba tsy ho ela be ohatrany tamin'ny andro taloha hoe 47 ny ady de 1960 vo azo fa miazakazaka raha teo na fisainam-pirenena na fisainan'iresa-pirenena tsy mino aho fa tsy ho ela be ohatran'izany tiako ampina kely zay matoa ianao a toteny akatoavin'ny any ivelany ny hafa tsy hoe tsara tare ianao na mahafinaritra azy fa manana tombony ianao ary manana ny maizy azy na eo nivon'ny vahoakanao io a na eo nivony enao mampitondra anao zay no itiavan'ny olona anao ary ahafahan'ny olona manaja anao fa rehefa tsy ao aminao zay a de tadidio tsara fa hitsakitsahan'ny hafa ianao zay koa ny diplomasia ao amin'ny firenena mikambana ane rehefa mandeha vote vote anankiray ho any Madagasikara maleo teny izy zany de zay le hoe égalité souveraine zany hoe mahafirenena anao zany a mandatsa bato anao de tena hoe manana maizy azy ianao a mifidy an'izay olona tianao fidina anao eo aza mbola misy teritery any ambadika hoe raha ihany na fidina fa tsy raha ihany zay aloha zavatra anankiray fa kosa ny diplomasia zay ny hoe égalité souveraine raha hoe resaka latsabato fa ny diplomasia de miresaka fahefana miresaka hery ny firenena efa mandroso sy ny firenena madinika tsy hitovy velively a fa misy elanelana be be satria ny anakay manana basy a ny anakay mety manana finoana eo zany ny adevitra ny tiako tenenina avao miankina amin'ny fomba tena hoe ampiasanao an'le finoanao hoe atraiza moa le finoanao fa mbola miverina am'le teniko tary aloha hoe marobe no manampaizanao fa tsy ampy fitiava-tanindrazana ny fanontaniana manitikitika manoloana an'izany rehetrarehetra zany de hoe nareo ve mino fa reo mpitondra rehetrarehetra reo zany de na ny tompona andraikitra rehetra hatramin'izay de tsy ampy fitiava-tanindrazana daholo izahay tanora zazakely tatyarina amin'ny resaka ady hevitra sahala am'izao de tiantany koa hoe so de ilay karazana valizy omena manokana an'izay fitondram-panjakana eo no mampangina ny zareo indray amin'ny lafiny anankiray le ino ty izy atao hoe ifampilaza angambany hoe ty tandrazana ty tsy ty tandrazana sarotro zany amin'ny akabe ny olo-pirenena rehetra de ty tandrazana zany akeny zay fa rehefa ny tena fampisehoana fitiavanao tandrazana rehefa tonga le hoe ty ny tombontsoa ny vahiny a ty ny tombontsoa ny fireneko nenizy amindreo ny arovana eo ny ahitanao azy ohatra hoe elako tsiny ndre raha ohatra miteny an'ity zavatra ty hoe tsy nety ho an'ny vahoakana Tananarivo sy ho an'ny manodidina koa ara no hoe fizarazarana na Tananarivo enina fa rehefa nandeha le tsy tandrazana zany fa hoe mba fitiavana an'le vahoakana Tananarivo de rehefa tonga ary le malety de iza fisafidiananao eo zany nahitananao hoe tena ty tandrazana ve anao satsia fa tsy ampy fotsiny hoe mba mahafinaritra Tananarivo Tananarivo mirehitra jiro etsetra fa rehefa tonga tokoa le tokoa rehefa tratra n'izay zavatra zay anao eo tena ahitana hoe ty tandrazana satsia betsaka matsy tam'izany tamin'ny fotoanandro fitadidina roa tsara hoe akafalovately Madagasikara de hoe nany MDR manapadesima de samy ty tandrazana daholo mety ho marina zany satria samy tia Madagasikara daholo fa rehefa tonga le fotoana hoe hiaraka amin'ny frantsay ao anaty communauté ve sa tsy hiaraka amin'ny frantsay fa tonga de fahalovately madidio nisaraka de mazava aminao hoe atraiza ny fitiava-tandrazan'le sokajin'olona sasany ka le fitiava-tandrazana zany nge tam'izay nianro tamindafy de zay rehefa arivariva ny andro de miteny gitara hoe le Madagasikara de ty tandrazana be zay ve le endriky fitiava-tandrazana fa le asa ataonao am'le firenena ary ny vahoaka ny mahita hoe ino ny ty tandrazana fa tsy anao manolo ny tenanao za de ty tandrazana de mazay ny mahatonga atsika miteny hoe ty tandrazana ry Ralaimongo hoe ty tandrazana satria le etsika nataony ho an'le firenena no izy classifie tsy maintsy ilaina hoe miantra manaina kely foana ve zany le izy zay fa iny angamba fa ny am'izao angamba za ty anampy kely aloha satria misy resaka teo ary toko hoe nilozantsika mora foana nampitrina hoe rehefa mandray malety za zany de tia ka le valizy io misy volange ao anatiny endrika ifotrazana azy fotsiny hoe malety za amiko a de afa fivarota tandrazana iny nahoana ianao nomena malety anao inona misy zavatra angatahana aminao mitakalo iny malety iny le takalony amiko le malety iny dikan'iny hoe tsy fitiava-tandrazana tena be de be ny fanao politika no resaka aminay fa tena misy io hatram'izao ka hatram'izay na avy any ivelana na avy za matsy rehefa mitsotra eto lazany hoe extrémiste amiko rehefa mandray malety anao de efa endriky ny tsy fitiava-tandrazana mialatsiny efa aloako tsorinao ohatran'izany le izy
andriamato Marius Andriamaty. Marina dô zany rehetra zany a fa io mbola miverina any amin'ny diplomatie ihany le diplomatie tiako evina eto zany de le diplomatie ny fitiava-tanindrazany raha misy problème amin'ny firenena anankiroa ataoko fa tsy miambamba ianao hoe aizany camp misy ianao fa tsy hoe mbola eritreritra ianao hoe andeha hoatsy na andeha aroa nefa fantatrao tsara fa tombontsoan'ny firenena io tokony arovanao zay ny zavatra tiako resahana fa raha sitraka ao zany tsy hoe ivoana fa andeha ibruga kely itsika zao ohatrany hoe nisarasarahany tantara nisarasarahany géographie hoe misy foko 80 eto na ny fomba fitenany zany zany rehetra manafotony fa tsy ny malagasy rehetra nandalina momba ny tantara sy ny géographie ny tiako evina zany de ny hoe galenina metraka ny politika teto tamin'ny fanjanahantany am'le hoe zarazara ao anjakana de mbola am'izao fotoana 2014 zao ve vaninandro eny atsika zao mikasika ny tilze parsa atsika mbola tokony sarasaraka tsika hoe eo ny padesme eo ny mdrm eo zao eo zao za mihevitra fa tonga ny fotoana itsika mantsy miresaka foana le hoe fampihavana-pirenena fa tonga ny fotoana ampihavanana ny malagasy sy ny mpitondra amin'ny tantarany misy lova ratsy mangidy napetraky ny tantara kanefa efa mivalona ao tantara zany ary tokony manana fahasahina koa tsika miombona manoloana ny tantara satria eo ny andevo eo ny andrina eo ny ova eo ny betsileo maninona moa tsika ny tsy samy resaka n'izany ny vatany ny mpanao politika mazana no milalao n'le vahoaka ary ny avara-pianarana foana no mazana no ohatrany hoe mamalakira ka tonga ny fotoana ohatrany hoe ampiombona atsika tokony ampiombona ny vahoaka zany sy ny tantarany ny ile zeparsa tokony ampiombona tokony eo anatiny anisan'ny thème rassembleur tokony hoe mampietana ny malagasy zany a mba hoe tsy anaiky ny fanjanahana satria eo koa zany de ohatrany hoe mety isy district na isy région hozanahany frantsay ndefa zany hoe misy an'tika da le ho avy an'day izy anao négociation madinidinika any ambady zany hoe ato amoramora no manao fampirarana eny tompoko lasy tompoko vavy efa mihoatra ny tsy ampy le fotoana e fa efa tampotra ny fotoana raha maromarina kokoa hoe tsika mamarana azy angamba amity zomalina ity a andao atao hoe manolona ny tompona ndraiky fanjakantsika omeko fitenenana tsirairay avy nareo a mamarana azy a ianao angamba Andriamato Marius Andriamady no Andrianady no mamarana azy de atomboka atao amin'Andriamato Rakotomanga Erika makasika ny ile parsa sy ny fitakiana azy a ndao atao hoe manolona ny tompona ndraiky fanjakantsika na manolona ny efa nivahoaka malagasy moa zany efa mijery atsika inona ny teninareo farany a amtinana an'izay a zavatra rehetra ady hevitra samihafa netitsika teto zay manolona ny fanjakana zany de tsotra ity ady atao tia de ady ho an'ny Madagasikara le tolona tarian'le komity io a tsy hoe ho an'ny nataon'ny mpanao politika na ho an'ny mpanao politika na ho an'ny mpivavaka na ho an'ny ONG na ho an'ny mpanohitra na ho an'ny mpanohana na ho an'ny fanjakana fa ho an'ny vahoaka malagasy ka ny antso de tsotra fotsiny oka isika rehetra mitambatra no aneo ny firaisankinatsika manoloana zao fanjanahana ny tany malagasy zao sora tompoko Andriamato Rajaonandry anjaka mamintana de mamarana fitenena tena faranana izy le fibotony frantsay ipetraka amindreo nosy malagasy manodidindreo moa zany de mbola azo lazaina hoe endrika fanjanahana mivatana ohatran'ny fanjanahana nahazo ny Madagasikara talohan'ny enimpolo sy sivinjato sy arivo io zany no tokony ediny ny vahoaka malagasy rehetrarehetra ary tsy mivahoaka malagasy rehetra satria mifantanina hoe ahoana ny mpitondra fanjakana tokony ediny mpitondra fanjakana koa zany satria ny vahoaka malagasy zany tsy matahatra hoe mbola zanahana ny ampahantaniny nareo mpitondra fanjakana zany a manomboko zao a de ndao hiaraka hitaky ny fanalana ny frantsay am'ireo nosy malagasy reo Andriamato Marius Andrianady efa marobe ny voalaza teo ka ohatrany hoe hipasoky ny efa malama fa sanatriaviny tsy hoe manome lesona izaniza sao de misy tohina any hoany fa mbola averiko ihany hoe ny fitiava-tanindrazana de zavatra sarobidy ary zava-dehibe mila olona vanona ny firenena nitaky olona entany ny fitiava-tanindrazana mbola tsy ampy io zay ny fahitanay azy ateto ka tsy mitsara nizaniza ny tenanay raha milazana zany a fa aoka re anana fahasahintsika manoloana ny fahasahiranana mianjady amin'ny vahoaka malagasy indrindrindrindra nikasika ny fiandriana-pirenena sy ny fanana ny vahoaka malagasy tsy tokony ho tompony mangataka ny atiny izy a fa ireo mpitondra zany a de anaovana antsoavo mba tena hitarika hampahendrena zay fifampidinina ataony any ivelany a anajana ny tombontsoany malagasy sotra tompoko
Mankasitraka anareo telo mirahalahy nanaiky novahiny tato anatin'ny fandarana mikolo hevitra tamin'ity ariva ity a. Fantatra moa zany fa misy ny hetsika izay tanterahana ny sabotsy hoavy izao a mahakasika ny Îles Éparses izany atao eny amin'ny CMDLA Analakely moa izany hetsika izany. Mankasitraka anareo telo mirahalahy araka nambarateo ny vahiny a everina fa mbola isy ny fotoana hafa iresahana aloha hevitra hafa ihany koa hoe mahakasika indrindra zay hoe fifandraisana amin'ny raisam-pirenena sy ny fitiavan-tanindrazana izay misaotra antsika menakavy ataonay tokantrano tany ihany koa niaraka taminay tato anatin'io rairay mahery tato anatin'ny fandarana mikolo hevitra tamin'ity hariva ity tompoko lasy tompoko vavy ny fandarana mikolo hevitra izay azontsika rana amin'ny fotoana rehetra amin'ny internet amin'ny live.cool.mg rahantsika amin'ny tv.cool.mg ihany koa ary azontsika nehoana hevitra amin'ny page Facebook mitsipika kolo hevitra izany afahantsika ihany koa manolotra loha hevitra araka izay heverintsika fa tokony ho resana atao anatin'ny fandarana misokatra amin'ny ambaratonga n'olona maro samihafa ihany koa ny fandarana mikolo hevitra hatramin'ny olotsotra farantsotra indrindra ny olo-pirenena tsotra hatramin'ny tompona ndraiky mpanjakana isantsokajiny afaka miakatra eto amin'ny plateau avokoa mitondra ny fanaheon-kevitra ny tanjona dia ny mikolo ny fiarahamonina mifampikolo isika malagasy mba hafahana manana hoavy vanona sy mamiratra kokoa ho anatin'ny fahasamihafahakevitra mazava ho azy izany rehetra izany. Tompoko lasy tompoko vavy amin'ny zoma indray ny fotoanantsika manaraka veloma tompoko.